Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatrazo namaritra ny toetry ny androntsika amin'izao fiandohan'ny herinandro izao fa hihamalefaka miandalana kosa izay manomboka amin'ny alarobia. Vokatr'izay indrindra dia mety mbola ho hita taratra eny ihany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanana. Ho maloka ny andro amin'ny ankapobeny, mety arahana hierikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanana ny afovoantany. Ny ilany andrefana sy any amin'iny atsimo andrefana iny moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Amin'ny alakamisy sy ny zoma kosa dia tombanana hiverina indray ny zavona maraina, indrindra ho an'ny faritra sasany eto amin'ny afovoantany. Ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny amorontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Andrahona na anjombo no mety arahana hierikerika manify indraindray ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, Vatovavy Fitovinany, ny ilany atsinanan'i Sofia ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Ny ilany andrefana dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitoetra any ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Ho maloka hatrany ny andro amin'ny ankapobeny, mety arahana hierikerika manify moa eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Sofia ary any aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany, atsimo atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro, fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia mety hahitana orana miserana ihany indraindray any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 12 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoantany, 22 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 24 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Ny vinantoetry ny andro amin'ny talata kosa indray ary dia mbola ny varatra azo hatrany aloha no hamaritra ny toetry ny androntsika. Araka izany dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify kosa ho an'ny tendrony atsinanan'ny afovoantany. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina ny Sambirano moa dia hiseho hatrany izay amin'ny fiafaran'ny tolakandro. Mety hahazo orana tandrifin-drahona ihany koa indraindray any amin'ny faritr'i Bongolava, Itasy ary Vakinakaratra. Ny faritra hafa moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny vinan'ny maripana eo amin'ny 12 hatramin'ny 26 degre ho an'ny faritra anatiny, 22 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 24 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky, Betsiboka ary Sofia. Ny vinantoetry ny andro, ny alarobia ary namaranantsika sahady, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia hihamalefaka indray ny avaratraza. Araka izany dia hihena miandalana ihany koa ny tahan'ny rotsak'orana manerana an'i Madagasikara. Na izany na tsy izany aza, mety hisy orana hiserana ihany ny any amin'iny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona mety arahana hierikerika manify ny vao maraina na ny takariva ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, Vatovavy ary Fitovinany. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 13 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoantany, 22 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 22 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Manainga 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka ary Sofia. Izay indray ny mahakasika ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho manaraka indray. Veloma tompoko.